Amzao akatoko ny fetin'ireny zao dia tonga nitsidika ireo nitondra vokana ihany koa ireo izay efa teraka teny anivon'ny maternité Befelatanana ny orinasa Airtel Madagasikara tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika sosialy tanterahany moa izao hetsika izao. Reny terabao misa roanjato tetsy amin'ny maternité Befelatanana no nitoloran'ny Airtel fanampiana toy ny bodofotsy, ronono, kosy, coton-tige sy kojakoja maro samihafa ho an'ny zazakely. Tafiditra indrindra amin'ny fankalazana ny fetin'ireny izao hetsika nataon'ny Airtel izao. Hoy ny tale généraly ny Airtel izay tonga nitarika ny ekipan'ny Airtel nizara ny fanomezana tetsy amin'ny maternité Befelatanana. Zo fankalazana ny fetin'ireny izao dia tonga izay ao amin'ny orinasa Airtel zany anatitra kit de naissance izany hoe arina anankiray misy ny kojakoja rehetra ilain'ireny no ao aorian'ny fahaterahana. Ireny sardinay niara-miasa tamin'ny service social teto amin'ny AGR teto amin'ny Befelatanana zay dia ny reny ao amin'ny salle commune tolorana ireo fanomezana ireo. Tsy ireo renim-pianakaviana terabao tetsy Befelatanana ihany no nanaovan'ny Airtel izao hetsika izao fa ireo maternité isaky ny renivohim-paritany enina miampy Anatsirabe sy Dolanaro izay samy misy ny tambajotran'ny Airtel avokoa. Misy 307 araka izany ireo reny terabao manerana ny Madagasikara nahazo ty fanohanana avy amin'ny Airtel ity.